Zava-misy izany dia ny minisitry ny rano Joanita izany nitondra olona be dia be avy any Antananarivo hoe mpiasan'ny ministera izany andeha hifidy taty Toamasina dia nitondra ordonnance, izany hoe olona tsy anaty lisi-pifidianana izy nefa nitondra ordonnance hifidy. Eny tompoko. Ya, ka izay izany ny problème kely misy aty Toamasina, efa nandray ny andraikitra moa izany ny délégué rehetra rehetra naka sary, ny manao PV izay amin'izao ny amin'ny fanaovana ny fitarainana moa izany sy ny fitoriana any amin'ny tribonaly administratif, ary efa azo sary, efa mandeha any amin'ny Facebook rehetra rehetra any, efa nalefanay en direct hoe izany ny zava-misy, ary somary nanao tsindry hazo lena ny tompon'andraikitry ny bureau de vote taty an-toerana, izany hoe tamin'ny EPP Valpinson izany ny tranga nisy io. Izay izany ny zava-misy ety Toamasina. Moa izany élection de proximité izany izy ity ka tsy tokony olona avy any Antananarivo andeha hifidy aty Toamasina fa raha présidentielle izy ataony hoe fa nety angamba naka ordonnance hoe en mission ianao, fa ity izany élection de proximité ka tsy manana zo hifidy aty Toamasina izany ny olona avy any an-drenivohitra raha ny fahafantaranay azy.